Manimba sary be lah isika. Afaka azavaina ve? Fa maninona ny azavaina? Fa maninona zay lalànareo tsy tangorongorona nefa nareo koa raha mitangorongorona. Samy mandika lalàna zany tsika. Nareo koa nge io mitangorongorona e. Ny vahoaka zao vilany mikapokapohana fa tsisy tsony a. Inona le antony andraranareo anay? Inona le antony? Zo anay tompoko mandeha satria lalana io. Madama, ampahafantarina anao an, fa mandika lalàna anao mi-participer amin'ny manifestation tsy nazahoana lalana. Inona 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 ny amaritanareo fa manifestation zao ataonay zao? Avelao zany zay andeha amin'ity sisiny ity fotsiny. Afaka mandeha amin'ity sisiny ity fotsiny zay. Zavatra pacifique anie le izy. Le zavatra mandeha milamina zay. Fampitandremana faharoa. Mandray anjara amin'ny tolona nazahoana tsy nazahoana lalana partant. Fampitandremana farany, partant nareo mpampiasa hery zay. Manahoana daholo ô? Manahoana daholo e? Mbala tsara antsika jiaby e? Ee. Ee, tena aleo ataonay vidéo fa tena efa efa tezitra, mampalahelo. Tsy hay, tsy hita intsony ahoana ny hitenenana ny zavatra miseho à Madagasikara. Dia olombelona ve no mamono, dia mahavita ve nareo olombelona reo mamono zanaka, mamono ankizy, eritrereto hoe zanakay no vonovonoinareo eny amin'ny arabe, andefasanareo lacrymogène, tifirinareo basy. Tena mba rariny ve zavatra mi se passer any Madagasikara amin'izao fotoana izao? Tena marina, ohatr'izany ny reniny rehefa miteny an, satria marary azy izany an, saika tsy hiteny ihany izahay, saika tsy hiteny fa nahita an'ireny zava-miseho any Madagasikara ireny dia izay non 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 non, c'est inacceptable, tsy azo ekena ireny an, ny tanora anie an. An? Eny inona ny fahotana ataon'ireny zaza ireny raha mi-revendiquer izy hoe mba te hitovy amin'ny ankizy aty andafy, mba te hitovy ve hivoatra ny aty amin'ny ankizy satria mahita amin'ny réseaux sociaux zareo, Oui, zay le mahita hoe va. génération Z anie, génération Z reny an, zany hoe ankizy ny Mahita niteraka ao anatin'ny technologie, Instagram. mahita Instagram, TikTok dia mahita miseho aty ivelany. A, dia mahatsapa izy hoe oadray, zahay zany no tena fadiranovana, mba tsy rariny loatra, zay no tena otage eto, zay zany tena fiainanay dia potika an, mampalahelo. Ary tena potehanareo mihitsy. Mampalahelo, dia mahita an'izany ny ankizy an, hoe zay moa zany an, 2025 dia na jiro tsisy na rano tsisy, hi-charger-nay ny téléphone ity an, dia iny mijoro ireo ankizy ireo, miteny hoe tsy azo ekena, tsy mety rangahy zany an, dia iny setsiny an, an, darofanareo izy. Tifirinareo, vonoinareo, tena ça c'est vraiment inhumain, inacceptable, Inadmissible mihitsy tsy azo atao. Noho izany zahay dia mangataka avy hatrany ny fialan'ny filoha Andry Rajoelina. Enao mila miala teo enao. Satria baiko avy aminao ireny olona ireny mamonomono ireny. Raha miteny ianao hoe aza vonoina ny ankizy, tsisy mamono izany ireo miaramila Ireo ireo. mpandroba, ny mpandroba no tokony Atao an'ireny, ireny natao haza lambo no tokony ho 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 tafihana atao ohatran'ireny fa tsy ankizy mandeha mijoro eto a mangataka hoe ny jiro sy ny rano mahita izy fa mijaly tanteraka hum de setriny de daroka vono tena tsy azo atao mihitsy zany Tena tsy azo ekena, tsy azo ekena a. Nefa enao milaza hoe enao ny ray rain'i Madagasikara, tsy rain'i Madagasikara enao fa enao no tena hoe mpamono ny Malagasy, zay ny tena marina aa. Nareo fiainan'olona Madagasikara mitotongana, tsisy sécurité à Madagasikara, tsisy niniana mandeha amze laoniny, nefa enao no omena plein pouvoir, enao mahavita, tokony nomena anle pouvoir mahavita satria enao niteny hoe mahavita anle izy, Ne nomena anao le pouvoir hoe io le pouvoir fa ataovy. Ny Marina zany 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 hoe an. plein pouvoir zany An. an, tsy voavahanareo na ny besoin primaire. Resaka jiro sy rano. Dia hilaza ve ah tsisy na mais non parce que c'est manque de compétence tsy fahaizana zany, manque leadership. Ianao no tompon'andraikitra. Nandritry ny 16 taona rehefa tsy nahatafavoaka an'ina vao mainka nampahantra ny Malagasy, mialà ianao. Manajà tena. Manajà tena. Sady tsika zao efa gisitra, marina tsika zao tsy efa misy moins, efa moins 3 angamba tsika na moins Dia mbola hamono an'ireto zanatsika ireto ihany an! Fa satria te hifikitra eo, tsy haiko hoe hifikitra an'inona? Mba mba manana an, ohatran'ny olona ohatranay an, tsy mila akory besoin zavatra ohatran'io satria manana maha izy azy. Zay zao na handeha partout dans le monde, hum, tadiavin'ny olona hoe ah ilaina ianao monsieur Eric partout an! Za zao vao mahazo mahazo avance partout na de entrepreneur aho mila ny olona hoe ah ilainay ianao hanampy anay hein satria manana an'le compétence ianao tsy manana an'izany zavatra izany nefa ny ianao mbola midongy eo ihany efa hita ny résultat fa zéro hein mbola midongy eo ihany nareo ma, tena tena zava-doza jereko raha alaiko ohatra ohatra fotsiny a euh, le député any Arivonimamo Rajerison Antoine mampalahelo anie Mba azonareo an-tsaina fa iny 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 olona iny ka ingénieur agronome e! Promotion zandrinay taty aoriana ireny. Zany ingénieur agronome zany anie tsy azonareo, sao dia mba tsy azonareo an-tsaina ange zany. Manam-pahaizana malagasy, ny elite an'i Madagasikara anie zany e! Ny fidirana ao amin'izany agro agro zany raha tianareo fantatra an, tamin'ny andronay an, misy olona efa ho 3000 no mifaninana ary ny 100 voalohany ihany no raisina amin'izany. Zany hoe manontania ny rehetrarehetra ao fa olona Manam-pahaizana daholo. Zany no tena elite any Madagasikara. Anisan'izany an, iny député Rajerison Antoine iny. Sady mbola voafidy ny vahoaka. An! Zany hoe mbola olom-boafidy an, an! Nefany an, inona? Olona manan-tsaina, an! Mahita ny tsy mety, olona mieritreritra, dia mijoro izy miteny hoe misy tsy mety eto, mila amboarina. Setriny, inona? Kapaina amin'ny vody basy an, vonoina, zany anie, zany zavatra tena tsy mety, inadmissible, non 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 non, on peut plus accepter ça an, an, enao an, miala enao Andriamatoa Andry Rajoelina, tsy azo ekena, Tsy enao irery an, ny manodidina anao ny namanao satria nareo mpitsikombakomba nanao ny tsy mety tao Madagascar, Tena mamono anle Malagasy fa nareo no lasa nanakarena an, vady aman-janakao lasa mpanakarena be, Ahoana no tsy ho tezitra ny tanora hoe fa maninona vola tokony ho an'zareo, tokony mba hifalifalian'zareo raha nareo mianakavy no misitraka azy hein, corruption manadala tsisy ohatr'izany any Madagasikara, corruption, vola tokony mba ho tokony ho an'ny vahoaka ireny alainareo ho anareo ray ho anareo. Satria zay no tediavinareo, zay no fomba fidiram-bolanareo, nefa ny tokony fanaovana politika zany tsy tokony fidiram-bola zany fa tokony entina hanasoavana ny firenena zany an, fa tsy tsy fidiram-bola zany, nareo zany zara miala teo de tsisy tsony, lasa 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 otrina ny karamanareo deux millions ariary, de tsy tianareo zay de nareo te hanao pol zay no nidiranareo am politika eo, Tsy tokony zany fomba fitondra, zay mahatonga ny hoe aleo manam-pahaizana no manao politika io, aleo na tsy eo Olona tsy intsony. tokony tsy very mandeha ny tokony mitondra ny firenena. Zany hoe olona an, olona ohatry ny ahoana? Olona hoe n'aiza n'aiza tsy voatery io politika io no tena fiainany. Hum. Fa matoa nareo mifikitra eo, tsy misy apoaka anareo zay. Io fikirina eo, ohatry ny hoe tsy tafavoaka eto aho raha tsy eto, eto. Zava. Olona ohatranay zao a, mandeha mi-voyager partout dans le monde, manao an'ity rehetra ity hoe manana moyen an'izany rehetra rehetra zany a, tsy mbola nangalatra zany, de ny vady aman-jananay de mivelona tsara, fierté zany, fierté zany! Fa ny anareo de volan'le vahoaka nihinanana nanaovanareo an'izay fiainana Ary zay. tsy zay fotsiny fa mbola vonoinareo le vahoaka, tsy azo ekena zany, zay mahatonga anay hoe mametraha ianao fialana a, dia alao a ho amboarina amin'izay le firenena satria tena mampalahelo loatra. Ary tsy ny manampahaizana tsy ampy an'i Madagasikara, be dia be ny mpianatra ny université à Madagasikara tena mahay Any Malagasy zareo, tena tena mahay ny manam-pahaizana. Malagasy any Madagasikara e, mahay, ny tombony aminay aty andafy fotsiny satria izay a mahita ny fivoarana, mahita fivoarana aty andafy, mahita ny technologie satria zavatra technologie ampiasaina aty andafy dia hafa izay tsy ampiasainareo amin'i Madagasikara, ny ny inona moa? Ny fomba fiasa hafa mihitsy ny aty aty andafy, ny fomba fisainana hafa mihitsy, aty tsisy Donc corruption mi-resoudre zany. an'io délestage io problème Madagasikara tsisy dikany mi-resoudre an'izany. Raha manana volonté sy olona manana compétence no avela hitatana an'izany. Tsisy dikany zany. Aleo de misy miteny mantsy hoe eh raha vao mivady mais oui bien sûr. Matoa tsy vahana io satria fananiana Tsisy problème mamahana io, tsy olana mamahana io fa zao mila anareo miala teo aho satria tsy nahavita nanao an'izany rehetra rehetra izany ianareo. Ampy izay ny mafia mafia nareo amin'ity firenena malagasy ity mampahantra tanteraka ny malagasy ity mba mba te hanana fiainana vaovao ny malagasy avelao ny malagasy hanana fiainana vaovao. Ary tsara ny ataon'ireto génération Z reto, mijoro izy ary izany no ilain'ny, izany ange no ilainy e, ary izy tsy lefitra mihitsiny, io zareo mitohy foana a, ka aoka ny famonoanareo an'zareo a, mialà amin'izay nareo. Alefa Madagasikara tafavoaka tsika fa mbola mitohizy foana ny tolona e, tohizo tolona ny tolona. Ok, zay ary aloha ny vidéo ataontsika androany a, mbola hanao vidéo foana zahay a, fa manjary sao dia lava loatra ary aloha zany, eny ary, veloma ary aloha.